Miara batika rehetra izay mijery ny TV dia hoty. Jerentsika ny indray ireo karazana fivavahana folo ahitana mpino betsaka indrindra eto an-tany. Fantatrareo ve fa 5/20 isan-jato ny olombelona dia manasikadiny tenany io mpino daholo? Be dia be mihitsy ny karazana finoana misy araka ny voalazan'ireo mpikaroka satria hatreto dia manodidina ny 4,000 be izao ny isany. Reto ary ny karazana finoana folo izay be mpanaraka indrindra amin'izao 2023 izao. Ny fahafolo dia ny spiritisma. Tirangatiny namorona ny atao hoe spiritisma izay teratany frantsay antsoina hoe Allan Kardec. Tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo izy nanaparitaka n'ity karazana finoana iray ity. Ary ny hevitra tena voizina ao anatin'izany spiritisma izany dia ny hoe tsy mety maty ny fanahy iray fa mifindrafindra amin'ny vatana samihafa, izany hoe miaina ao anaty vatana iray ilay fanahy dia rehefa tapitra ny androm-piainan'ilay vatana dia mifindra amin'ny vatana vaovao indray. Misy eo amin'ny telo tapitrisa eo ny mpinon'ny spiritisma ary miparitaka amin'ny firenena maro izy ity fa ny ankabetsahany dia hitany Amerika Latina indrindraindrindra fa ao a Brezila. Ny shintoisma ny tafiditra amin'ny laharana fahasivy amin'ny karazana finoana be mpanaraka indrindra manerana an'izao tontolo izao. Eo amin'ny efatra tapitrisa anisan'ireo shinto araka ny tatitra. Ity finoana iray ity moa dia tena anisan'ny finoana tranainy indrindra nisy teto ambonin'ny tany hatramin'izay satria efa arivo taona talohan'ny avian'i Jesosy Kristy nisy azy. Tena efa ela. Ny shinto dia mino fa misy eraram-panahy eo amin'ny tontolo voajanahary na ny natiora moa izany. Manarak'izany eo amin'ny laharana fahavalo ny jainisma. Ny tomboka tany Inde izy ity ary efa 5,500 taona nisy azy izay. Ny jainisma dia miezaka mampianatra ny tsy fanaovana herisetra na ny ahimsa, ny fanaovana ny marina na satya, ny tsy firaiketam-po, aparigraha ary ny fampianana ny asetisisma na ny fandavatena sy fifehezantena manokana indrindra eo amin'ny lafi ny ara-panahy. Ohatra hoe tsy mihinana hena, tsy misotro divay, miataka amin'ny fiarahamonina mandritra ny fotoana fohy sy ny sisa sy ny sisa. Eo amin'ny efatra tapitrisa eo ny isan'ireo mpanaraka an'izany finoana izany ary ny ankabetsahany dia miparitaka amin'ny toerana maromaro any Inde. Eo amin'ny laharana fahafito dia ny finoana bahay na ny bahaisma. Niforona tany Iran tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo ity finoana iray ity ary mampianatra ny olombelona mba hairahina sy havana. Eo amin'ny valo tapitrisa eo eo ny isan'ny olona manaraka n'ity finoana iray ity izay miparitaka amin'ny firenena marobe ohatrany hoe Iran, Inde, États-Unis, Congo, Philippines sy ny sisa sy ny sisa. Eo amin'ny fahaenina indray no ahitana ny judaïsma. Ny judaïsma moa dia fivavahana monoteista, izany hoe minoandriamanitra tokana. Betsaka ny zavatra nanamarika an'ireo jiosy, ohatra hoe ny fandravahana izay natao tao Jerosalema tamin'ny taona 70 na koa ny famonoanan'ireo jiosy marobe tamin'ny ady lehibe faharoa ary nisy ihany koa ny fanorenana ny fanjakana ny Israely tamin'ny taona 8:75. Anisan'ny finoana tena tranainy nefa tena be mpanaraka ihany koa ny judaïsma satria eo amin'ny 4,000 tapitrisa eo eo ny isan'ireo jiosy amin'izao. Zareo ireo moa dia miparitaka amin'ny firenena marobe efa taonjatony maromaro izay fa ny tena ahitana azy betsaka indrindra dia any Israela sy any États-Unis. Hiditra amin'ny laharana fahadimy indray ary izao dia ny finoana antsoina hoe sikhisma. Ny sikhisma dia finoana iray natomboka tany Inde tamin'ny taonjato fahadimy ambin'ny folo. Ity finoana iray ity dia manohana ny fitovian-joa, ny rary ny ara-tsosialy, ny fanampiana ny olombelona ary ny fandeferana amin'ny finoana hafa. Ny hafatra tena lehibe izay voizin'ny sikhisma dia ny fanoloran-tena ara-panahy sy ny fanajana an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Misy 5/20 tapitrisa eo eo zareo mihinon'ny sikhisma amin'izao fotoana izao ary 80% amin'ireo dia monina ao Inde daholo amin'ilay toerana antsoina hoe Punjab. Fa ahitana mpino ihany nefa any amin'ny firenena hafa ohatra hoe Kanada, Royaume-Uni, États-Unis, Australie, Nouvelle-Zélande sy ny sisa sy ny sisa. Ary mba inona ny eo amin'ny laharana fahaefatra? Ny bodisma indray no hita eo amin'ny laharana fahaefatra. Ny bodisma moa dia ny tomboka tao Inde ary ny mpino azy dia manaraka ny fampianarana izay nentin'ny Bouddha.
Eu am fit stimata tapcisan la manara cantif nunareti. Are an shin antena peza candida saci. Dimi am tima puls ronza tapcisan nin putista ne shin. Ako jan shin la de itam firinina afakuni putisma. Wacha we Thailand, Myanmar, Japon, Cambodge, Sri Lanka, Laos, sin sisa sin sis. Sa nu am farcha sinte na itana ne cabeza andro putistro. Manarak zani te omlara na fatel ni anduism. Ti funulare tin funa fatel le pengi de totan sa ci, mis raifa ingru miliara ni san pinua setu na we andu. Ni anduism akude ani san funa tena e vachanende fa bola marum panara kanas. Mzara zara ku ni anduism a, mis ni vaishna fesum, shai fesum, shaktism aran smartism. Afianiendo tena ni atumbuan, are niendo tena aitana peza kanjirandreu endureu. Fa izian kune fa de itana mfarcha timoat snana ni asi, ucha niendo nesi si malesi. Eu am lara na farunu aitana nfnuna slam. Peza kakuniu la manara kanti fnuna slam tisa ci refa nisena tsrarete. Eu am raifa inksiv miliaru nisandro musulmoam so. Mis fizarana ian cumo istifa runtena lepe ar pe panara kanjij te țin zanfa ni sunisma sin șiesam. Ni punom al stiva muritani are Arabia Saudita de musulman daul. Faraniare, în fnuna cristian non pe pingin jeton bun tanem softun so, eu am ni rufa ing valom telpul miliaru ni sandro pin cristian narazirena în statistic. Ni fnuna cristian na mudem zara zara tuk pnuna ma arpe, aitana teologi sa miaf. Mocha we mis în catolică, protestant, ortodoxă, luteriană, adventistă, mormoa, miș, sunt sisa sunt sisa maru afa BDP. Au Vatican gen nu firenina manana puna cristiană zatu isan zatu. Seara în drăcana zana fnuna fuze pe panar candidja manera tan, ta fi cham san fen fnunau,